nosoratan'i Njaka Randria. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Njaka Randria, tapa-porohana. Miaraka amin'i Nicole, Zofaniry, Tolotry ny Avo. Nandrindra ny lafiny teknika. Njaka Randria. Mpanatontosa tapa-porohana. Aiza ho aiza moa ilay trano? Ao hoe ho hamarinina tsara aloha e! An? Tena aty ve? Ho aiza hanatsarany e! Tena tranom-bazaha latsaka fefany ity marina an! Dia iza avy izany miaraka amin'i Dada zaka mipetraka ato? Za koa ity toa adala a! Tsy miditra ao dia ao mahita azy. Aleo aloha dondonina. Hay misy sonnerie-tsiko. Ohatran'ny dia tena tambahoaksa be mihitsy lesy elah zany Razily a! Ary izaho koa ary izany ao am-bavahady ao izany sa Jirama? Ah, aleo mihitsy aloha jerena. Salama tompoko ô! Ahoana kay ny anao izay? Ah, ry lanitra ô! Fa aty amin'ny vavahadin'ny lanitra angamba izato izany no toa tsy hanain'ny anjely e! Marina tsy toa ilay atao hoe zana-javatra ilay mampirediredy ny poeta sy ny mpanoratra baiboly toa an-dry Solomona mpanjaka. Ohatry. Ary toa tsy miteny anefa mipararetra ohatry ny akoho voan'ny barika izato izy e! Inona ary ity mahazo an'ilay bandy ity e? Latsaka hatramin'ilay taratasy teny an-tanany marina. Ramose a! Ao tsara ve ianao e? Ao. Iza kay no tadiavinao? Ilay alika. An? Mitady alika? Ataonao inn Bobby? An ka. Matahotra alika ve ianao e? Tsy maninona re io Fefe eto aho e! Aza matahotra fa tsisy mikitika anao eo. Matahotra ako le hohaniny anie tsy dia atahorako fa le tsindrona 12 ataon'ny dokotera hidiana amin'ny haromotana no tsy diniko e! Ici? Tsy misy an'izany re eo a! Sady alika maharaka vaksiny anie ireo e! Sady raha izany dia za izany no manindrina anao fa za anie dokotera e! Raha mba fantatrao nefa tsy misy idiran'ny alika anefa na toy izao e! Tsy ny fahasoavan'Andriamanitra koa nefa fa ny sahiran'ny lahy ity Razilipa. Mivaralila hatramin'ny fiteniko marina fa naninona teo ary ity za ty e! Zay angaha ka hanaiky aho? Hay, manaiky izany ianao? Ie. Ka iza amin'ireto no asaina hanaikitra anao? Ity trotroko ity sa i Bobby? Sa tonga dia tsindrimina 12 aloha vao asaina kekerina e? Aa ka manaiky aho hoe tsy manaikitra ireo rehefa eo ianao fa tsy hoe asaina kakerina izany. Hay ve! Ka ahoana? Tsy mbola valianao anie ny fanontaniako ity fa ilaozanao lasa amborina fotsiny e! Sa tsy salama ianao? Ie! Raha izany, eto zahana ny toe-pahasalamanao ary e! Mba mahita lazaina koa ianao izany dokotera a! Tsy izany re fa saika hitady an'i Dadabe Razakamanana aho e! Izany hoe vao saika hitady fotsiny izany fa tsy tena hitady raha azoko tsara. Raha izany, aleo rehefa tena hitady vao maka aty e! Aa ka! Tena efa hitady. Ianao koa manao izay hahamenatra a! Ka mandroso ary e! Fa iza moa izany raha tsy mahadiso dia avy aiza? Ambodivoina. Avy any Morarano. Ambodivona Morarano ny anaranao izany e? Any Ampanefy izany e? Aza manany any aloha madama a! I Gilbert no anarako ka. Ny raha bebe anay ho aty amin'i Dadabe Razaka fotsiny e! Ah! Havanay avy any ambanivohitra angaha ilay. Ie, kevikeviny. Inona koa ary ity mihafahafa be ity sady mbola matahotra alika. Ao fa presenteko. Izy no Misha a! Chien de salon namako ato. Dia izy moa ilay efa noteneniko teo hoe Bobby. Ianao moa izany efa hoe Gilbert. Afa-tsika eo ry zareo a! Tsy azoko ekerina fa matahotra tsindromina 12 a! Ie, za mihitsy. Za kosa Tinah. Ary andao hiakatra any ambony ary e! Hatsaran'izay tanàna re izany e! Sa manahaka an'i Tinah ho azy ato rehefa lalovan'ny marain-tsy hariva? Ary iza koa ary ty tovolahy entin'i Tinah aty an-trano ty? Ty izany ny olon-tiany sa mpiara-miasa aminy? Mba tena bikàna kosa izy izany sady ranjanana e! Tena sady tavy ny volony hoy ny fitenenana. Ahatsarovako any fahatanorako mihitsy sady tsanganany. Ary tsy mbola nolazainy ihany e sa? Io izy e! Mitady anao hono izy ry dadabe a! Eh, ie, manahoana dadabe Razaka? Salama anaka, fa seny manakory? Ie, ka inona hono izato vaovao no tonga salasalan'andro? Iza moa fa tsy tadidiko e! Ie, tsara fa misaotra re ry dadabe Razaka a! I Zily ihany e! Hay! Zily zafikelin'i Bebe Rose eny Ambodivona. Ny rano aty aminao fotsiny aho mba hamangivangy anareo nefa mitsiditsidika moa tsy mahazaka tena fa ao ny antony dia misy an'ity taratasy nampitondrainy ahy ity e! Rose! He! Rose keliko fahiny! Le rozin'ny fahatanorako! Hay mbola mahatsiaro ahy foana ianao. Oay marina. Za koa zany dia mihaino resaka eto fa aleo aloha hakako ranom-boankazo ny vahiny fa reraka ery sao izy io nandeha tongotra hatreny amin'ny lakroa a! Aza dia misahirana re a! Za anie vahiny tsy nampoizina e! Hay no mba tsy nampoizina indray ny anaranao? Na dia misy izany aza dia vao mainka aleo aloha hakako dite e! Enao ty koa dia mba be vazivazy mahafinaritra a! Se koa ve dia atoro an'i Tinah e! Hein! V'izy io! Tena sanganehana ty! Misamboaravoara be zany ato anatiko ato zany. Tojo ny tsy ananan-tsafidy koa nefa e! Hihemotra maty raibe. Hiroso maty renibe. Ah, aleo rangahy hihazohazo eto ah. Nefa raha izany ve tsy izaho izany no faty eto? Izay anie dia vonona e! Ah? Ie! Ao mazotoa fa reto izao ny atiko. Dia tena nanahirana anao aho marina? Ezy! Tsy misy an'izany re fa zavatra efa vonona atao ireo fa nalaina fotsiny ah! Ao raiso! Mazotoa ry se a! Za aloha andeha kely hijery an'ilay fanafodiko atsy fa ohatran'ny mihetsika izany vavoniko izany! Mazotoa nareo dahy e! Za koa anie tsy dia hijanona ela fa mbola maika handeha sao ilaozan'ny kara be fa amin'ny heriny anio aho mbola hiverina aty ihany e! Eny ary leroa fa mampamangena ny renibenareo any a! Ho teneniko amin'i dadabe fa re sa ahoana e? Hum, ohatry ny matahotra aho ka. Aleo aloha amin'izao e. Mety mbola tsy fotoana mihitsy angamba matoa miahotra. Nefa endrasako rahoviana anefa? Hum, ho lazaiko ka. Nefa hum, ok indray aloha ka. Shh, sahako rangaha. Sa ve aleo aloha mody ho any dia hitako na sahako na tsia e. Rozy eh! Niezaka nanadino anao tokoa satria fantatro fa tsy hanana fahefana hanova ny lasantsika aho. Saingy tsy navelan'ny ela tsy hitohy tao anaty eritreritro ny omaly sy ny anio izay efa noheverina fa efa nifarana. Taiza ho aiza tamin'ny fiainantsika marina moa no mba Nisy ady nifandirana ka naharitra minitra roa na telo. Zany de tena hoe toy ny voamaly le resakitsika roa toy izao iny. Zaka a! Zaka! Endraso vetivety aloha aho e! Raozy, niveriko fa tsy handalo intsony anie ianao e! André, dia saika ilaozanao? Ka sarotra kosa anie hono izany manantena tsy misy e! André kosa e! Ka atao ahoana moa e? Ny faniriana hono tsy takatry ny vintana dia na mba manonofy aza ny hoe hiravaka kintana. Tsy mahita lazaina. Ka ahoana hoa e? Ho valianao amin'izay ve ilay fangatahako sa. Miala tsiny ary zaka fa. Tsy misy tsiny ka. Tahaka an'ilay nangataka tamin'Andriana hono e! Raha mahazo, misaotra tompoko, raha tsy mahazo, mbola misaotra tompoko ihany. Ah, zao tokoa angamba ilay hoe rafotsy be nangataka omby! Raha mahazo dia fanampin-karena moa raha tsy mahazo. Ny omby angamba fangataka e! Dia tsy henoinao intsony izany ny fialan-tsiniko? Na tsy hiala tsiny aza ianao dia tsy manana segondra hanomezana tsiny anao intsony aho e! Tso-drano aza ny ataoko fa Zany hono ny fanorenana fa ny tsy ny fandravana ko. Misaotra indrindra ary ko. Yes. Kanefa kosa dia averiko ihany fa miala tsiny aho anio fa tsy afaka ny hitafa ela fa ty misy taratasy ho anao. Aa. Veloma zaka dia mazotoa. Taratasy? Tena taratasy ho aty e ka. Aleo hody haingana aloha dia jerena izay ao anatiny. Tena misoratra amin'ny anarako mihitsy izy teo. Aleo hoe jerijerena aloha sao dia diso fijery aho teo ka. Tena ho aty ka. Nefa inona re no ato anatiny e? Dia sanatria ve ka hilaza loza? Kay kay! Kay kay kay! Maty aho tongotro. Sendra an'izay vato saro-piaron-doza tsy valahara marina. Kay kay! Mandeha rà be maintsy ty. Kay le aza! Kay kay kay! Zaka a! Ahoana ke? Tianao ve ilay horonantsary teo? Ie. Saingy na tiako ary anie tsy atakaloko anao velively izany e. Sady. Sady izaho moa tsy ampitovianao amin'ny sary eo. Eny hoa. Dia tsika koa tsy zarahan'ny mpanoratra tahaka ireny izany. Fa efa njoman-dramaty? Eny akia Rose tsy foiko a. Dadabe a! Mangatsiaka ny sakafo fa avia amin'izay ô! Za ko moa lany andro teo am-pandefasana vinany sy teo am-pijerena solomaso famakian-teniko. Vao mba tady haka fotoana kely hamakiana le taratasy aho dia misy manapaka foana. He! He! Inona ity mampidonaka anao eto am-baravarankely eto sa mianatra manisa kintana ity izy? Tandremo anie anaka e! Dadabe koa dia efa manaitaitra. Raha hanisa ve aho dia tsy ho hitsivolana intsony ny saiko e! Hehehehehe! Ianao izany ilay tonga amin'ny fitenenana hoe manisa omby tokana am-bala ka voaray dia tapitra! Dadabe koa! Fa ahoana ary dadabe a? Mba aiza daholo tokoa ary ireny ombin-dry dadabe be dia be tamin'ny sarinareo taloha ireny e? Angaha ianao anaka tsy nahalala hoe niafaran'ny omby hono hena ary niafaran'ny andro hariva? Ka raha mba notehirizina izao ireny tsy nijaly loaka tsika. Nareo marina izany tamin'ny mbola kely dia nikarakara sy nanompo an'ireny isan'andro e? Dia dadabe ve hoa efa mba nidakan'ny ombilahy e? Eny anaka, sady efa nidakany aho no efa nitotoiny. Zany? Dia tena fanina? Atao hoe mahavoa mahafaty, tsy mahavoa mahafanina mantsy izy ireny. Ianao koa anaka dia mahita lazaina mihitsy. Fanoharana ihany re izany anaka fa reo omby hitanao amin'ny sary ireo anie ka Nanjavona tao anatin'ny raim-pimaso e! Ie, tamin'izany no nahafaty ny ray sy reninao. Antray! Dahalo izany no nifofony ain'ny ray aman-dreniko. Eny anaka. Ny rainao no maty tsy tra-drano tamin'izany fa ny reninao kosa dia lazoin'ny aretim-po ka volana vitsivitsy taty aoriana vao tapitra ny ainy. Dia nanomboka teo ny nifindrako taty. Nanenina ihany aho izany tsy nanao mpitandro ny filaminana namaliako faty ny ray aman-dreniko. Aa, tsy vahaolana izany anaka. Sady izay navanona ny loza koa anie efa mibabo ny vokany e! Eny e! Fa ny mpandimby azy sy ireo tsy maty voalavo an-kibo mbola manjaka eto amintsika. Mba fantatrao moa fa ao amin'izany sehatra tianao hidirana izany indrindra no efa feno azy? Tsy haharesy an'izany ianao anaka. Ny baiboly anie no efa nilaza hoe miha ratsy ny tany e, efa akaiky ny farany. E, tsika izao koa anefa mizotra mankany an'izany farany izany e, efa miha ratsy ny tany. Dadabe koa izany dia miandany amin'ny olon-dratsy ka hiraviravy tanana tsy hanao n'inon'inona? Aa, tsy izany anaka, tsy izany fa ny tiako ambara aminao dia hoe Andriamanitra mihitsy no mamela ny ratsy hiaina mba hanefa antsika ho tena zanany sy tsy hatehatra amin'izao fiainana mandalo izao e! Na izany aza e! Nahoana aho no tsy navela hahita ny raiko sy ny reniko akory? Ary naninona no tsy nataon-dray namono tsika e? Aa! Isaorako azy ilay Mpahary fa nisy anao silaky ny ainay fa saika tapitra tarangana teo anie ny ny aminay e! Ianao izao ny andrandraiko mba hanohy ny tantarako. Ka raha tsy misy maka vady aho na lasa masera hozy dadabe ka! Raha ny tiako aza izao dia manaraka an'i dada sy neny. Andriamanitra anaka manana ny heviny heverany antsika. Andriamanitra hendry izy sady mahay ka ekeo ny fandaharany e! Oadray! Lasa be izany saiko izany! Tena tianao izany eo am-baravaranao izany! Dia ahoana? Ampandrosoiko ve sa he! Njay kosa eny fa lasa ka! Aleo hovakiako amin'izay ity valopy ity dia jereko izay ato anatiny. Oh! Mitobotoboka be marina izato foko. Oh! Marina tsy tahaka an'le niandrasako taratasy valina epistily nalefako voalohany fahizay. Dray, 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 dray. Ho an'i Zaka! Teboteboteboka! Hehehehe! Inona koa izao ny ao ambadik'ireto teboteboka ireto? Izy hoa dia tia manafinafin-javatra toy izao mihitsy! He! Aleo hoe tohizana e! Miala tsiny aho fa tsy maintsy Nandray izao fanapahan-kevitra izao satria ny aina tsy mifamietra. Niandry ny fanapahan-kevitrao teto foana tokoa aho mantsy saingy tsy hita ianao. Ah, izay angamba ilay hoe miandry an-drazaka tsy hivalana? Tsy manome tsiny anao anefa aho satria izay tokoa ilay dina efa nifanaovantsika hatreny am-piandohana. Tsy ho lava tarehy hafa zao e! Ny tamintsika moa efa nandamoka ka iny le zily kely zafikeliko, alefako hipetraka any aminareo, anjaranao ny manao izay hikambanana izy Tinah, na ataoko ao anaty valopy iray ao ny ila taratasy taninao fa ny tapany aty amiko, izy roa koa moa samy zaza tokana noho ny hasomparan'ny sasany, Rehefa mivady izy roa dia mitambatra ho azy ny taratasim-pananany. Veloma a! Mandra-pihaona. Raha sitrakao dia tongava mitsangatsangana eny amin'ny lakroa amin'ny latsinain'ny Paska ho avy izao dia. Dia any mihaona, Rossy. Dray marina! Hay tokoa moa mbola misy an'ity taratasy iray ity. Ao e jerena e! Inona re ty vaovao tsy nampoiziko ty e! Ao aloha jerena marina izay ao anatiny. Tena le taratasy tany ty e! Ny tapahany roa dia. Ny iray tsy ampy an'le sonia sy fitomboka. Hehehehe. Tsy ratsy le hevitra fa ho sarotra ny fandidiana. Maro ny tinara mba ho azo amin'izao. Dadabe a! Dadabe a! Mba omeo paraky kely ihany aloha fa nahajifa ange le tato e! Aa! Ka le taty amiko koa anie leroa efa lany fa koseho le vao nentin'i Berofaky omaly iny e! Hono ho ahy e! Eny dadabe. I Sety moa izany zanak'i Levelo fahafiry e! Dia maninona no mitady asa aty fa nahoana raha mba mamelo-maso ny tanindrazana? Lahy faharoa sady farany ary ry dadabe a! Hay! Roa ihany moa izay ny zanany saingy le zokiko tsy hita popoka efa fito taona lasa izay e! Tsy re maty tsy re velona. Tsy hita antenaina tsy hita afoy e! Lasa nivaro-mandeha tany Diego tany dia aza izay niafarany na voan'ny tsy mihoa-bonga na tratran'ny mandry tsy mifoha fa efa notadiavina fa ee e! Za kosa efa nianatra taty ihany fa mbola tsy mahita asa e! Dia aleoko aloha aty fa le any ambanivohitra koa nge ry kaky humm! Efa mietery le tany satria reo mpandova mitombo andro aman'alina nefa ny tany mihemihena. Satria isisihan'ireo sinoa sy ny karana mpanambola ny tena marina e! Ny fandriampahalemana koa nefa etsy andaniny tsy rariny intsony. Marina tokoa aloha izany e! Ka zay ange e! Ny ampahambarinay avy any ara zao ah! Zara raha mahavita roa volana ka aiza moa ny hiainana amin'izany e! Le ambalabe sy tsy taka-basy fahiny efa zary anara-tsy very toa vilia tsaohana sisa! Nefa ny fahamsam-bahoaka ity mbola miziriziry hoe 80 isan-jaton'ny Malagasy dia tantsaha avokoa. Fa ikaky ity moa izany nanomboka oviana no niala tany an-tanàna e? Mbola tena tamana tany ary se fa ty resaka tsy fandriampahalemana ity mihitsy no nandaozako ny tany a! Zaho aty lasa vahiny eny an-tanindrazako. Fa ry dadabe koa izany mpamboly tao anatin'le 80 isan-jato nolazain'i dadabe teo? Tao ihany aho e, saingy Saingy maninona? mpandrafitra ny tena nataonay sy dada dia mandeha lava tany amin'ny faritany tany sy taty an-drenivohitra e. Ee, dia izay no nahatonga ahy nanorim-ponenana taty. Hay ve? Ie, efa tamin'ny fahatanorako mbola tsy nanambady aho no nanangana an'ity tanàna ity fa nitariko moa izy taty aoriana sady nasiana fanavaozana e. Avelako eo aloha ianao fa handeha kely hiantsena aho dia hikaozy kely ao an-dakozia ao e! Sao dia tonga eo koa Tinah nefa ny sakafo mbola tsy masaka ko! Ndao ary e! Dia mba hitondrao kely tsy miziva any leroa a! Fa ianao marina moa izany tsy bedin'i Tinah amin'ity parakiparakinao ity e! Izy mantsy toa manentana ny olona hiala amin'ireny nefa ianao avelany mihinana ve? Mananatra foana ihany izy saingy Na te hiala aza tsy afaka e! Zay ara fa lasa kely aho aloha ry dadabe a! Ndao e! Mba lalina izany marina. Za saika hivarotra indray ty lany lafo. Mba saika hoe hanadihady izay any am-po aman-tsain'i Zily ihany aho kanefa dia Za ndray ny voakarin-dela ny tantaran'ny fiainako hehehehe lalina izany marina hehehe. Salama lesy Fidy a! Efa jerendry nga le marary vao niditra alina teo? Vao avy any mihitsy aho io ka! Simbasimba kely ihany ilay tao anatiny a! Ny ahy vao mainka nitsondramiko tsara. Tsy mahay miaina aho. Ny sasany mifofotra mamely tena ka ny azy mahita an'izay hamono tena. Tsia. Nga hita e! Resa-pitiavana anie hono no nampamoa fo azy io e! Eh, ka ny azy no be indrindra raha izany ko! Ny zava-tsoa sy ny sarobidy indrindra no natao hitera-doza? Izany angamba ilay atao hoe totoam-bintana na dia tsy mino loatra ny fisian'ny vintana aza aho. Le reniny mahaontsa. Sady tsy manan-janaka ankoatra an'io anie izy mivady ireo e! Ee, dia omeko azy ny mahereza e! Izay koa no mahavoa an'ireny mpanankarena ireny. Manjaitra tody vaky malaina ny hizara harena dia zara raha miteraka. Sady izay tsy mahakapo-janaka sy manao taiza-karena dia lasa be sitrapo sy rendrarendra ny zaza. Ny harena anefa tsy manabe fa manafay aza no ataony. Tsy ampy fitia mananatra ny ankizy dia manaotao foana e. Marina aloha izany e. Ny ny sasany aza mbola kely dia efa zary ny fombam-bazako. Efa atokam-pandriana sy tsy omena nono fa ampitsetsefina plastika. Hany ka tsy mahagaga raha tsy misy fifandraisam-po amin'ny reniny e. Fa na izany aza, ilay fitiavana koa anie ka manonja ry Fidy e. Izay aloha dia marina e. Hatraty io ka hatrany amin'ny andro nanoratana ny Baiboly tany. Efa nampiditra am-ponja an-dry Joseph io a! Ah fa ndry ty marina moa izany e, rahoviana no mba ho any aminay any e? Ianao koa! Rehefa asainao hanatrika ny mariazinareo aho angamba dia tonga any e! Fa tsy hoe rehefa akariko ho ravaky ny tokantranoko. Oay! Antsoin'ny professeur tsika fa ndao aloha. Mba manahirana koa ity mission hafahafa nampanaovina ahy ity ka. Misy an'izany anjara lovako voarakitra anaty didim-pananana izany hono natao hojereko aty hoy Bebe. Dia hoe tsy mody hono aho raha tsy azo izay fa miankina amin'izany ny fahazoako mandova azy sy ny tsiambaratelon'ny fiainako. I Dadabe Zaka anefa ity tsy miala an-trano fa zara raha mandeha mivavaka sy mitsangantsangana tsindraindray dia amin'izay indray ny tena tsy mba afaka mijanona irery ato. Humm, fa na izany na tsy izany aza aloha dia mahatamana ato e! Na dia ny amin'ny tiana fotsiny ihany aza. Eh, njay ary nen'lah Razilba fa saro-pisaina a! Ee, tena izy mihitsy iny miditra amin'ny vavahady iny. An! Ary misy tovolahy miaraka aminy anie izy izany e! Very aho fa iny izany ny fofombadiny e! An! Ary tsy vaovao amiko ange izy izany e! Ee, tena hifidy niara-nianatra tamiko teny amin'ny lycée ity. Humm! Aleo hiafenana fa tsy raikitra fa ho vaky eto ny afenina raha hitan'ity eto aho. Loza ity fa efa mitarika ilay kala ratsy ity. Za vao very aho fa tsy ho azo ilay tapakila eny amin'ny Rozy. Tsisy hevitra anakanana an'ireto tsony lah, tapi-dalaka le ohatran'ny sokina nanani-bato. Mandrosoa e! Zao ny aty aminay. Dada a! Misy vahiny tsika ry dada a! Manahoana tompoko ô? Izy no fidy namako. Mpiara-miasa amiko mantsy e! Dia izy no raiko ato ry Fidy a! Namana! Mpiara-miasa! Dia. Ie! Faly mifankahita aminao tompoko. Efa notantarain'i Tinah tokoa fa Zao moa vao mba afaka mitsiditsidika anareo aty e! Hainao ihany le asa sy ny fianarana fa andro aman'alina, tsy andro fety, tsy andro tsotra. Indraindray aza moa efa manamboatra fotoana izao fa mbola voaantso tampoka ihany e! Ie! Nga hita e! Adidy avokoa izany. Ah! Lozako aloha nareo fa hisy ataoko kely aloha e! Andray! Mba hafahafa tsy azoazoko izato fihetsik'i Dada. Toa tsy faly izany izy marina. Tsy azoazony angaha Fidy? Hum! Tsy fanaoko kosa moa izao ko! Sady amin'izay tsy mba nampiomana azy akory aho fa nanampoka loatra. Nefa angaha moa izay sy Fidy mpifaninona e! Coucou! Mbola eto aho a! Sao dia adinonao ka hisolo akanjo eo ianao a! Misy mihaino! Misy matoa voavaly e! Sa mbola lasa saina any amin'ilay namono tena tsy maty? Inona akia ny hidirako? Raha za aloha no nasainy namono azy tonga dia nataoko tsisy famerina iny a! Ko tsy natao? Ka tsy izay tsinona ny asako ko! Rehefa tsy mahazo valinteny mahafa-po elaela aty aminao aho vao hanao fanandramana. Dia za antsoina fa haiko tsara koa izany e! Eh! Mifona Raozy a! Tsy nifanambina angamba tsika e! Nandamoaka ilay tapakila nikanasana ho hanefana izay tsy vitantsika hatrizay. Ahiako tsy ho tapakila intsony aza fa ho tapaka tarangana raha izao no mitohy. Mbola tanaty diary ka tokoa le tapakila saika hijerentsika fety tany Alangaina tamin'ny alatsinain'ny Paska fahizay saingy tsy afaka moa tsika tamin'izany. He, mbola tadidiko tsara anefa ny hafatrafatra napetrakao talohan'ny hoe hamonjentsika an'le fety. Zaka a! Ahoana ke? Mety tsy afaky ny handeha irery anie aho le amin'ny latsinainy e! Eny e! Tsy manenina rehefa mitondrà namana a! Rehefa samy any fotsiny tsika dia efa tiako e! Mifanantona fotsiny tsika dia miara mankafy eo. Ka hisy artiste ho voajery ve lesy fa tsy sika no hifangata-maso eo? Ka ny ahy anie efa ianao no mpanakantoko e! Na ohatrinona na ohatrinona tapakila dia ho vidiko. Mety tsy tapakila tsotra ara ny vidiko fa amin'ilay voatokan'ireny mihitsiny. Fa omeko maimaimpoana ianao izany raha izay no tsy aritrao aty amiko e! Fa na izany aza tandremo fa masiaka amiko anie dadanay e! Aza matahotra ianao rahavako fa na hisotroky ny aleko maty aza dia ataoko a! Fa ianao milaza tena tia ahy io moa izany mahazaka mitaona entana miakatra eny Ampamoha kely? Sao dia tratry ny mibaby zaza makeny ambony andrefana ka hoe tahaka izay. Na ianao io ara miteny hoe babeo hatrany Antalata volonondry aho fa te hijery koba saosisy dia ataoko izany e! Ndao aroko, raikitra izany. Sao dia izao fa tsy misy hatak'andro. Ok aloha e, ok aloha ka. Ok aloha sao dia lazain'ny sasany fa mpamosavy tratra andro eto za tezy ka anaherana a! Andray, kay dia efa mpamosavy ny fahitanao ahy? Ah kosa e! Ary aleo asaritako ny voloko raha izany ko! Alefa! Alefa ry Tia! Tsy mijanona izao raha tsy eny amin'ny gara-koba e! Eny amin'ny gara-koba vao misy fakana aina kely. Alefa! Ndao ary e, etsy babeko ravady. Na dia dada maro aza tsy mahasakana ny fitiavantsika. Mangina akory ity fa za ndray ko no tsy ahaiza-miaina. Ka ianao ihany no niteny hoe masiaka sy sarotiny be dadanareo eo ko. Humm. Arivo ty ny andro fa ndao amizay hody sady misy mpiandry omby makaty koa zany. Eny marina. Zay zany a. Dia andeha bisikileta izay selisely fa any mihaona a. Zay zany e. Veloma ianao. Ie! Mazotoa manaraka izy ah! Misaotra indrindra re ry dadabe a! Eny re ry dadabe a! Tena mpifaninana marina ary tinasy le tovolahy teo iny e! Raha ny tombatombana aloha toa tsy mifaninana e! Nefa Tovolahy sy tovovavy efa mifampitarika andro atoandro sy miara-miasa amin'ny alina any amin'izao vanim-potoana izao ve tsy tena eh! Efa tsy haiko intsony e! Tena tsapako mbola hafahafa be tsy toy ny mahazatra mihitsy ity fihetsik'i dadabe ity ka! No le nitondrako an'i Fidy mihitsy izao. Izay nefa mbola tsy tonga any amin'ilay eritreretiny akory fa mba hakako hevitra aminy ny antony nitondrako azy taty. Tena niova be izany rivotra ato an-trano izany an! Hum, tapak'ilay rivotra hafahafa nentin'i Tiana teo iny mihitsy ka zara raha misy solosolo vy mifamaly resaka. Ah, aleo aloha mba hamorona resaka sady. Ary zoky Zily ty kay mahay mikarakara sakafo a! Tena henoko matsiro mihitsy izy io. Nga tsara be? Aiza koa e! Fa tianao nga? Ie! Tiako ka! Tena manambaka vehivavy mihitsy ianao a! Za aloha to dia resy e! Nga hita e! Nahay tsy fidiny. Hum. Ah, za mantsy tao aminay sady lahy no vavy e! Bisexe ve? Sa vavy lahy? Aiza kosa e! Teo amin'ny sehatry ny raharaha re izany a! Tsy mba nanana anabavy mantsy izay sady matetika nitokantrano e! Ah, efa manana ianao izao fa aza manahy saingy anabavy tsy manan-talenta afa-tsy ny mihinana. Poa! Poa! Zay ary le efa nahiko, manana anabavy hono! Tia mihinana fa tsy mety hatavy e! Ah ka! Nenay io efa vahana mihitsy. Zany e! Na matavy aza dia tavy sisika. Ny tarana-goaika hono fotsy tenda fa ny tarana-tsinoa kely maso e! Tahaka an'izany basin'ny anglisy izany ka tsy maintsy ny feon-drainy ihany ny feon-dreniny e! Izany moa ry dada ô! Ah ka! Za tena vaventy sy ranjanana mihitsy fahiny saingy efa trotraky ny ankehitriny aho vao hitanareo. Dadabe ary mbola bogosy be ko! Mbola vanona be mihitsy! Mbola mahazaka body kely. Zany ve anaka? Tena mbola mitana tsara mihitsy kosa aloha dadabe e! Raha tafahoana amin'i bebe Rose mbola ray sy ray ny baolina a! Raozy! Eh! Raha mba fantatrareo mantsy ry zanako. Ohatray! Fa toa maloka tampoka teo lahy ny endriny vao naheno hoe Bebe Raozy. Haa! Nisy tantara hafa koa angamba tany e! Raha tsy izany moa ve haniraka aty izy e! Fa ilay Bebe Raozy marina anie mbola tsy tonga tsara ato an-tsaiko e! Fa maninona izy no tsy mba nankaty? Humm ka mety tsy nanaitra anao izy na hitanao aza dia zay no tsy ahafantaranao azy e! Any izy any e! Ny endriny no efa reraka fa ny sainy sy ny fony mbola tena matanjaka a! Fa tsy mba nanambady tsony tokoa moa izy iny tany? Ee, sy hendry be aho reniko. Marina iny raha mahalala an'izany fitiavana izany akory. Za ary nihevitra fa efa hiverina hanao masera angamba izy iny saingy mety efa tsy nety noho ny tsy nety taloha e. E! Efa nisy inona taloha? Nisy an'i dadanay ka! Za zao zany mba te hidina kely any an-tanindrazantsika any. Sady efa ela aho zany tsy tany a! Marina raha ho fantatr'ilay tranon-drazana any intsony. Ka inona moa no mahasakana antsika tsy hidina any e? Sady izao, misy fankalazana ny fahadimampolo ambizato taonan'ny fiangonana sy fahafolo taonan'ny fiaraha-miasa amin'ny mpitandrina anie any e! Tena mba andao tsika hidina any ry dada a! Kony a! Sady dadabe io mihitsy izao no mila midina any mba makamaka rivotra kely, sa ahoana? Ie! Ho hita eo re izany e! Ody ry bebe a! Ody nareo aty e! Lezily, fa Nahoana no toa ela be e? Zay koa ve ry bebe dia ela? Ie ka elako no ka nanahoana an'ity? Misy rirany ihany sa nandamoaka? Mbola manjavozavo e! Sarotra ny fandidiana. Oadray! Fa nga andidy ny nalehan'ilay kely ity any e? Maniry ange fa tsy manery ny atao any e! Mangataka fa tsy mangalatra. Rehefa tsy azo amin'ny fitiavana vao miditra amin'ny plan B e! Bebe a! Taky ny tsy azoko tsara ange fa hazavao tsara aloha e! Maty aho re razako any am-pasana ô! Fa zaza inona re ty e? Lehilahy lehibe ohatran'io ilay kely ity te hatoro voanjo adina? Ka le iraka tena ataoko mihitsy ange no tsy azoko e! An'iza le fananana? De alaina ho an'iza? De le tapakila koa tena tsy mazava e! Tsy mazava amiko mihitsy! Dia tsy mbola nikôtikôty na hoe nisarisary zoro tamin'i Tinah koa izany ilay ketriny ity? Bebe a! Ka na za aza ange ka zoky sy anadahiny ny andraisany ahy e! Sady angaha moa ianao nitsotra an'izany tamiko? Ee! Andro azo ampianariko anao koa hatramin'ny mitantana sipa sy ny miondakondana aminy e! Very any ny herim-poko raha izao no mitohy, sendra izay zaza vongan'olona. Fa tsoro amiko aloha ny marina e! Raha tena lovanao marina io dia hitako ange ny atao e! E e, tsy antsony ny resaka e! Ny asaiko ataonao atao fa tantara tsy takatry ny sainao nge zany e! Ee ka tsy tiako izany manao tompon-trano mihono sy mihinan-kena tsy fantatra anarana izany re ry bebe Raozy a! Aleoko mihinana vava kisoa misy sira. Ee, fomba roa ny nentin'Andrianampoinimerina nanitatra ny fanjakany, dia tamin'ny alalan'ny ady sy ny fampiasan-kery ary tamin'ny alalan'ny fitiavana. Nalainy ho vady ny mpanjaka na ny zanaka mpanjaka dia azony ho azy ny fanjakana. Ka Andrianampoinimerina ange izany fa tsy lezily e! Ny anao ange olona efa manan'olon-tiana e! Dray, efa manambady? Vita inona avy sao mbola. Tsy haiko aloha fa efa misy mpiara-miasa aminy iny niaraka azy tao a! Fa izay miaraka aminy dia ho inona avokoa e! An! Ady sy tolona ange ny fitiavana ry zily kely e! Ny odin'ny fitia anaka dia fitia sy tambitamby. Mba mihetsika fa aza miveraka e! Aa, tsy moramora am-pitenenana ohatr'izany kosa ange izy ity e! Sa rehefa tsy ao aminao ny lelo dia tsy sarotra no miteny hoe aisino? Le kely ity! Tsy hahafenoko anao tokoa aloha fa very aho raha tsy mahazo an'i Tinah e! Mandainga izay tsy ho babony na toetra na fanahy saingy asa na ho anjara na tsia e! Humm, tena diso kajy tokoa aho zany nanao zefazefa firesaka taminy. Za koa moa ve nahalala hoe zay le tanjona fa noheveriko hoe hanao badobado hitady asa sy hijaiko mangina an'le taratasy e. Kay tena kajy hafa mifanohatra amin'izany. Rabebe koa tsy mba nitsotra teny am-piandohana fa be safelifely teny loatra ohatran'ny mpanao haiteniko. Zao ty very fanahy mbola velona ohatry ny valala voatango. Eh! Dia ahoana? Rahoviana no hiverina? Andeha miady soanjo eny Paris dia malaky hoverena sao ho atoandro fiteronono eo ka ilaozan'ny omby miahaka ilay kely ity. Ka efa nisy hevitra natsidika ihany tao fa miandry ny fotoana sisa e! Eh! Lazao hoe henoina sao dia mba hevitra taingina indray. Nasaiko hidina aty izy mianaka amin'ny Paska sy Alatsinain'ny Paska sady hitsangantsangana eny amin'ny lakorano mba hamonjy an'ilay fetim-piangonana ihany koa e! Dray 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 izy mianaka iza? Vorona iray no samborina ko izy mianaka ahoana sa tady ho mandroa sahala amin'ny dinta? Tiana sy dadabe Razaka ka! Razaka hono. Ho entina aty hoe Razaka? Io ny elah fa kepoka ohatry ny akoho voakapoka vao naheno ny anaran-dRazaka. Eh, misy raha donc ao o. F'inona marina hoa ry bebe no ifandraisanao sy dadabe Razaka a? Izy koa mantsy tsikaritro manafina zavatra amiko izany momba ny tantara taloha. Dia inona ny ifamatoranareo amin'io tany sy taratasim-pananana nataonareo ankamatatra amiko io? Eh eh, tsy misy idiranao lalina re zany ry Zily a! Ny mankatoa izay lazaiko aloha izao ny anjaranao. Ary andeha aloha matsaka rano e, fenoy ny sinibe. Dia. Dia aza adino koa ny mamaky kitay a! Fa za aloha mbola andeha ho any amin'i Neny Ravao. Zay a! Aza ialana ianao fa ny tany izao tsy milamina. Tandremo dia tandremo sao lozana mifanadala mitrikala voahirana any fa dia efa manafatrafatra zay a! Bebe a! Bebe! Shh! Lasa izy marina. Zany raha mody nohenoina akory ny antsoantsoko teo. Tena mavesatra koa izany entana nentiko izany e. Ah, tara fifohazana koa ka zao no loza mikaly. Mba misy afondranana koa moa le torimaso e. Alina tontolo aho nivadibadika mandra-parain'ny andro. Rehefa tonga ny ora tokony hifohazana, tsy nahatsiaro andro maraina indray. Na ny akoho aza toa niray tsikombakomba tamin'ny rafatoriko. Izao tratry ny mandeha tongotra miaraka amin'ny entana ity. Hum, aleo aloha asiana fividianana koba atao voan-dalana etsy ka. Efa folo hafatra ery ilay tokako tamin'izaho handehandeha iny mantsy tsy. Sady zo mihitsy ny fanararaotana ny amin'izay hakana ny fony. Bomba anaovy koba ra-maitre. An? Hatraiza ny 5000? Aa, 5000 ihany ka. Oh, Ramaitre, mba ataovy ao ambadik'ilay kofehy kosa fa ataoko voan-dalana ange ity e! Zaho, zaho, zay ahay, dia ilay didina antsonao ataovy mahitsy tsara, zaho. Misaotra e! Ody ry dadabe a! Ody e! Mandroso leroa! Mavesabesatra izy izany a! Eh, angaha hita e! Sady manao fanatanjahantena ihany no mamita adidy e! Eh, ka manahoana ny any tanàna any? Ny any an-tanàna? Eh, salamalama ao fa mba tongava hono mamangy e! Ho avy mihitsy ka! Fa Tinah zao no asa na gare tamin'izany na ahoana ko zao aza izy efa hoe hody de niantso teo indray fa hoe tsy tafody hono fa manolo an'izany namany tsy salama izany e! Zany ve? Ie! Nefa efa nentiko mihitsy ange ny voan-dalana nafarana e! Fa nareo dahy reto koa de mahay miaraka mihitsy a! Hitako hafa mihitsy! Hafa ahoana moa izany ry dadabe? E tsikaritro mahay mifanampy zany e! Tsy be fifandirana, mahay miara miala voly sy ny sisa e! Ie ka! Zay anie samy tokana de mba mila mifameno e! Ieny tokoa! Mahaiza mifankatia e! Iza no hifanohana sy hifanampy eto amin'ity fiainana efa mihasarotra ity? Ary misy mamoa vavahady anie izany leroa e! Ndehana aloha jereo kely. Iza koa ary izany? Za mbola te hitsapa ny alalan'ny rano nefa hum! Oay! Ary toa i Tinah. Any indray izato fitsiky sy fidoladolana e! Zany no tena hoe. Aela efa tonga? Ie. Angaha tsy tamana tany sa? Ary kala ary hoe tsy hody nefa toa nody tampoka indray. Ka tonga tampoka indray ilay saika ho soloiko e! Zarako aza moko. Saingy indrisy anefa fa. Fa maninona? Ka le koba nataoko voan-dalana ho anao efa laninay sy dadabe fa hoe tsy hody hono ianao ko. Dia ndry koa nge efa tsy voaisa vary e! Andray kosa! Tsy manaiky an'izany aho a! Ela nataoko koba androany, dia ny vary indray zaraina izany ny anjaran'ny lako. Kay kosa le aza! Satria ve izao paoziko izao ohatry ny hoe koba? Aa! Tena mila mandeha mihitsy tsika amin'ny fety dia hividianako an'ilay kilava lava be tsy mitapaka ireny ry e! Hikaomandiko eny amin-dry dadatoa do eny an-tanety lava mihitsy! Ka iny efa raikitra fa ny androany aloha tsy manaiky aho e! Soa ihany fa laingako izany e! An! Le hoe hividianana koba iray tsy mitapaka ve? Aa ka! Le hoe efa lany le netiko! Mba gaga amin'lah mantsy. Ary ampandrosoy amin'izay ity vahiny f'efa refina koba vandro tsala e! Mandrosoy anao Andriamasonavalomanjaka ô! Mahatsiravina. Aa! Ka tsy hifidy ve itsy mamantana mankaty itsy? Humm, tena tsy azo iviliana intsony ity fa tena efa hita ny azy any a! Shh, nefa aleo modiana mitapy eto amin'ity taxiphone ity rangaha. Ah, Razilibertin! Mody tsy mahita ve ny akamako izany sa efa nihinana voa manadino? Ah, Rafidy le ty e! Ela lesy izy izany a! Ka ialahy tsy hita intsony ka, fa taiza foana e? Sa variana mamelona ny zanak'olona? Aiza kosa letsy a! Mbola tsy nahita an'izay ho rafozanina ary aloha hatreto a! Fa ny an'lah angaha efa firy? Ny rafozana sa ny vady aman-janaka? Aa, izay misy rehetra any e! Elah moa ve hahagaga raha tsy hoe mety efa niova fo angaha? Efa tady hiova letsy fa kely sisa a! Ie, fa makaiza lah amin'ny latsinain'ny paska ho avy izao e? Fa ahoana? Misy plan angaha any sa? Misy mihitsy moa matoa manontany an'lah za ko! Ho aiza anefa aloha io e? Dia hanao inona sao dia ndeha hirevy mantsy fa za aloha amin'izao mbola karemy kely a! Ndeha hitsangantsangana kely eny Ampaneva any letsy e! Misy fety alehan'le mpiara-miasa amiko izay ihany dia mandeha moto tsika mitsam. Tle maty aho lety e! Andoto rano any indray ilay quartier izay vao ho loza iray loza roa. Tianay koa nefa efa tongotra mby an-dakana ka tsy afaka ny hiverina intsony. Sa ve. Ao tsara ve ialahy Razilibe aloha? Toa zalahy manisa vitsika eo fotsiny nge e, sa. Aa tsy izany lesy fa ohatry ny efa manana grama aho amin'izany a! Tena mety tsy tafa intsony izany fa shh aleo amin'ny manaraka hiteo e! Ety e! Sao ve letsy ialahy vao mba hanaovana plan dia izany ny ataon'ilahy lety. Adaboy ihany lesy ny anareo fa shh! Eo aloha reketina. Revy tsy revy ange letsy ny miainga any amin'io ry bainina e! Mbô kôzy anie zany e! Eny e! Aleo aloha hita eo fa omeo numéro-nlah fotsiny aho dia mifampiantso eo e! Ok ary, ndraso. Ty dia manantena an'lah zany a! Ok lesy a! Zay! Sur ary fa bon c'est là! Dreux, ho avy aty hono zaka. Eh, midobodoboka be izany foko izany. Mbola ho zakako ve ny hahita azy tsy ho azoko sangiana akory? Eh, mbola ho zakan'ny masonay ve ny hifampitopy ambony tantara mandrinay fahiny? Eh, asa rehefa ny tsapako dia sady miandrandra mafy an'izany fotoana izany aho no matahotra ihany koa. Izaho tokoa ity no tonga amin'ilay fitenenana hoe rafotsy be naka erana ka natahotra ny tsy hahita, avy eo nahita indray dia natahotra ny tsy hahazaka. Hay, hay, tena miakatra be izany hafanako izany. Marina tsy manavy aho. Hay, aiza ary Zily? Izy ity tsy ato an-trano akory dia ahoana re no ataoko e? Ary mangina be anie ato amin'ny Toto Rose izany e! Fa lasa aiza ary? Sa mbola lasa mividy zavatra vao maraina any Ambazana? Humm, tena tsy ato angamba matoa mihidy be tahaka izao ity trano ity ka. Dia ahoana? Hody izany sa? Nefa rahoviana indray aho vao tafaverina aty? Sady ilay fotoana efa mihatomotra ihany. Humm. Aleo hitondona. Hody e! Hody ry Toto a! Tena misy olona izany. Ah, mba iza ary izany e? Za koa nefa ity tena reraka mafy aho. Hay. Tena tsy misy mamaly. Nefa anie ny trano ka mikato-potsiny e. Andrasana ve sa tonga dia hiditra? Efa elaela kely ihany mantsy izay nisalasalako teto izay. Sao dia mba sanatria misy manjo azy ary aho. Iza re izany ry lanitro? Maninona no tsy miditra fa mihazohazo fotsiny ao? Iza aho e? Iza aho? Miakara aty ambony e! Tena tsy ato angamba fa aleo aloha handeha dia rahariva miverina ka. Aleo izay no atao. Hein? Ary misy mikohakohaka ihany anie izany e. Tena hafahafa izao fa aleo hiditra dia jerena sao dia sanatria ka. Eh, tsy haiko kosa eny vao niakatra ka. Eh, misaotra an'Andriamanitra. Toto, fa ahoana? Fa angaha tsy salama? Eh, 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 Pasitera, eh, marary aho Pasitera. Marary aho nefa ato tsy misy ankizy azo irahana akory. Ko maninona antsoinantsoina nefa ito misy finday e? Eh, ka ao anie tsy misy fahana akory e. Ah, sady za angaha mahay afa-tsy manampotsitra rehefa maneno dia miteny hoe allo. Dia ahoana? Efa nisakafo? Aa, tsy malatsaka hanina mihitsy aho Pasitera. Efa hatry ny omaly aho no nalaindaiko komana dia hatramin'izao tsy nahatendry hanina intsony. Sady mamay be anie ianao izany e! Tena manavy ianao ry Toto a! Alao hiantso dekona akaikaiky aho dia entina mandeha dokotera ianao ka. Eh, tsy maninona re aho fa ilay tambaviko ao fotsiny tanehana raha tsy dia manahirana anao e. Eh, na mba ilazao Miry dia mba asaivo mankaty izy. Tsy mety izany manao dokotera tena izany Toto a! Adala ve ny olona manangana toeram-pitsaboana raha nahavita ny tanimbavy e? Dia ahoana izany? Inona no atao e? Hum, aleo aloha ilaozako vetivety anao fa ho atsy amin-dry dadatoa Dao fa. Ody ô! Ah, mandrosoa e! Oy, ay Pasitera! Za ihany ka! Nahalaky tonga kosa ianao anakako. Eh, ka efa hoe tsy fahasalamana izao kosa ve moa ry Pasitera dia mbola tsy hody haingana ihany aho? Soa ihany aloha fa mba misy an'itony fifandraisan-davitra itony e! Soa tokoa aloha e! Fa ianao re no tena ankasitrahana Pasitera a! Dia tena saika maty irery tato an-trano tato Bebe raha tsy nisy anao. Tena irak'Andriamanitra marina ianao. Ny Tompo re no mendrika isaorana a! Izy no tompon'ny aina sy ny fandaharana. Fa zao Pasitera a! Mbola afaka niresaka tsara moa izany izy io tamin'izany hitanao izany e? Mbola niteny tsara izy ka! Mbola nisy dinika nifanaovana mianaka aza fa aleo amin'ny manaraka ambarako anao e! Ay! Karakarao aloha ny fahasalamany. Eny e! Mbola mamerina ny fankasitrahana anao re Pasitera. Tena tsapako mihitsy ny maha mpanompo tsara anao hatrizay folo taona nitandremanao teto izay. Aa! Efa hoe tsy misy tokony hisaorana aho aza zany. Mbola hisy asa tokony hataonay eny Morafeno eny ka ilaozako kely aloha nareo mianaka. Mitsiditsidika eo ihany aho. Za no handeha fa fiadanan'ny Tompo hitoetra mandrakariva eo aminareo. Ndao ary Pasitera, mahavità soa e! Ody ô! Ody e! Aiza izay olona ô? Ohatray. Sao dia mba tsy ato ary iny fa mandainga ilay ankizy teo. Toa tsisy mamaly anie izy izany e! Ary iza ary io am-baravarana io? Ah! Oay! Ka tsy tianà ve io? Tena izy io! Tiako kosa iny le zily fa avy naka vilona sa inn ity entiny e? Ary toa tonga tsy mba nampilaza sady toa mba mahita lalana ry tony e! Za anie ka efa nianatra nanim-bolo e! Efa azokazoko fofona! Manahoana aloha e? Manahoana zily? Ary Angaha dadabe tsy naka aty sa niova ny programany? Ho avy eo izy fa za mbola naka tombony kely fotsiny ka. Hay! Mila mba manara-maso ny tsy fahasalaman'i Nenibe Rose koa an tena marina e! Eh! Dia tena misaotra ry se a! Raha za no teo amin'ny toeran'i Bebe tonga dia sitrana aho hitongavana dokotera manokana ohatr'izao. Aza dia miteniteny foana ry Lezily fa fidiny ho azy ve ny ohatr'izao a! Sady nen'olona tsy fantatro tsy taovako tsy volovoloko aza ve eretako tory any amin'ny hopitaly dia nenao no henohenoiko fotsiny e! Na izany aza dia tena misaotra e! Eny re a! Fa izy anie ho'a tsy mahateny tsy mahavolana e! Zay no somary hitazonako kely anao eto fa ialana tsiny aloha a! Aretim-po mantsy le nahazo azy ao. Dia mila alamina mialoha izay azo ambara sy aseho aminy. Ianao moa ve atoro an'izany e? Ianao ary no tokony hampianatra anay ko. F'efa manaraka fitsaboana ve sa ataonareo dokotera tena ato fotsiny izy e? Aa, efa manaraka ka. Tsara izany. Ah, tsy maintsy ho didiana ary izy fa mbola misy traitement atao dia ao aorianan'ny fety vao atao ilay izy. Hay kosa. Ao aorianan'ny Paka. Hum. Tsara izany e. Entintsika miakatra izy dia any ny atao izany ko. Hum, aleo dinihana tsara miaraka amin'i dadabe ihany aloha sao hanahirana ka. Ianao ange mbola eo ambany fifehezana e! Fantatro izay ataoko e! Haiko tsara koa dadabe fa za matahotra ianao ry Zily a! Eny e! Fa na izany aza mpifankatia tsy mifamarafara ange hono mantsy ka ady ny hiafarany e! Ny mpifankatia izany fa tsy ny mpihavana re a! Fa ny mpihavana anie mpifankatia ihany e! Ary ny mpifankatia koa mpihavana! Sady tsika tsy mpihavana be akory fa. Ee, aza be safary eo fa lazako ze tsy azoko ambara eo anie e! Efa masaka zany ny saonjo? Aza mbola milaza mahakasika an'i dadabe Razaka loatra aloha ianao fa tsy dia mety a! An? Tsy azoko. Fa misy inona? Aa, zay fotsiny aloha e! Ka tsy vitan'izay fotsiny izany e! Mila azavaina tsara. Humm, aleo tsy za no hanazava azy, sady tsy anio koa nge e! Aleo handeha ny fotoana fa na zaza mbola mamantatra tsara ohatranao ihany koa. Mba hafahafa koa izany fa ekena ary e! Tandremo koa amin'ny manaraka tsy omeko valinteny mahafa-po vao be kafara eo. Izay indray mitady hamaly faty an! Ka elah tsinona no mahasosotrako. Eny e, azafady ary e! Aa, aleo rehefa tena azoko antoka tsara ny fahamarinany dia ho tantaraiko anao fa matahotra ny handainga na hanao dika vilana tsinona ko. Humm, zay vao azoko. Hitanao? Izany hoe raha ny vinavina izany dia misy ifandraisany amin'i dadabe ny aretin'i Neny Raozy e? Humm, angamba. Ka raha izany, sao dia tokony hody haingana aho sao dia mba mahazo aretim-po aty koa? Tara loatra e! Fa ahoana? Rehefa tonga aty nga mety intsony izany? Sady efa hitako manomboka voan'ny aretin-tsaina sahady a! Matiko ety fa zaza atao an'izany a! Hita fa zany ko! Oviana koa nisy mpitsabo hamono? Hum? Raha tsy hoe niova ho mpamosavy angaha ilay mpitsabo? Mba mpitsabo niova fo izy izany ko! Ee, ka tsy resaka miova fo izao ilay izy eto fa resaka aretim-po. Samy resa-po ihany izany ry tia a! Aa, andao miakara ary e! Etsy entiko amin'izay ity entanao ity. Ity ary e! Ao, mandrosoa! Dia handroso tokoa moa izany ko! Ato izy ato. Oay, tena mbola restory marina. Hay ve io ilay hoe Bebe Rose e? Tsy tadidiko tsara fotsiny ny anarany fa kay olona fantatro ity izy. Ah, iny anie izy fa taitra. Zily nefa lasa nanao raharaha angamba izy teo. Oay eh, toa tiana aty. Tena nandaitra ny tetika marina. Tena tonga aty ihany le vinantovavy keliko. Ary toa miramirana be ery anie izy izany e! Fantany aho angamba. Hum, aleo aloha ampiresahana. Manahoana Mama Raozy? Efa tonga aty aho fa ianao restory dia tsy nitairinay zily mihitsy aloha e. I Tinah ny anarako. Nandeha aloha aho mba hanara-maso kely ny fahasalamanao dia entina hiakatra ianao karakaraina rehefa vita ny fety. Antraiza ny hafaliako. Ho tanteraka ihany lahy ny faniriako saingy Izaho ity dia tsy afaka niresaka aminy akory. Ndrii. Toa nanganohano tampoka teo re ilay olona efa mba miramirana kely teo e. Aza manahy ry Mama Rose fa karakarainay tsara ianao dia tsy maintsy sitrana a. Izany a! Hendry tsara fa tsy tomanimany fa mainka ho sitrana moa e. Zahi. Etsy aloha amboariko ny ondanao. Ray, tena te hiteny mafy hamoaka ny hafaliako sy ny fihetsifihetsipoko izay tsy afa-manoatra. Ahoana re ny ataoko e? Fa mba mahalasa saina tokoa aloha ity aretin'i Mama Rose ity e! Hoe aretim-po na hoe olana amin'ny fikorianan'ny rà nefa hum! Ohatry ny tsy izay fotsiny anie ny fahitako azy e! Mety misy zavatra hafa mihitsy any amin'ny lohany any. Aleo aloha vita eo ny fety dia hamarinina amin'ny scanner e! Mila tarafina mihitsy io vao hita ny atao. Tahaka ny akohokely lasam-papango aty. Tafakatra avo tra-pahoriana e. Le niriko ty tonga eto anilako saingy saingy tsy afaka miresaka aminy akory aho mba hamakafaka lalina sy hanamafy orina ny fifamatorany. Eh! Marary hono Raozy. Ary hitako anie any manetsetra be ny any e! Sady sahy toa hoe aretim-po hono no nahazo azy. Ndrii! Dia vokatry ny tantaranay daholo ve izany retraretra izany e? Eh! Na za koa ary zany to tena tsy azoazoko be ny ihany ka! Marina raha vita hidina hifanatrika aminy any? Ahoana re izany ny atao e? Sambatra Tinah efa any aminy any zao. Aleo hiezaka hanamboatra fo fa tsy maintsy midina any ahy e! Tsy maintsy tonga any aho Rozy a! Ho avy aho fa aza malahelo ianao e! Ho avy aho. Tena tsampako ary tena tojo amiko tokoa ity le tenina mpanoratra hoe mafy sy mangidy ny fisarahana aman'aina noho ny fahafatesana fa mbola mafy lavitra noho izany na hoe Samy velona ihany saingy tsy afaka mihaona. Ndrii. Allô? Salama akia Tinah a! Salama Fidy a! Naka aty ihany nga ianao sa niova hevitra? Izay mihitsy izao ny antony iantsoako. Fa ahoana? Fa misy inona? Tena tapaka aty akia izaho. Tapaka? Tapaka inona? Tena notapahan'ny polisy eto amin'ny sampanan'Ambohimanga eto aho. Fa ahoana e? Fa nanao inona sa? Ka nifamadika tamin'i Dada ny taratasin'ilay moto nentiko nefa ny azoko efa lany assurance. Oh! Dia ahoana izany? Tena mbola midogaigy eto aloha nefa raha mbola hody aho tena taraiky be. Nefa ao an-tanàna koa tsy misy mandray antso mihitsy. Alaminao aloha izy dia tongava e! Ok ary e! Ao fa alamiko dia ho avy aho. Voatana any ary ve Fidy sa naninona no izao mbola tsy tonga ihany? Ny findainy koa ity toa tsy tratra antso mihitsy. Sao dia mba sanatria niharan-doza any ary iny? Olona tsy mba mahay mandeha mora iny fa dia mitrefatrefa loatra ny soavaly tapa-kofehy. Hum, aleo mihitsy aloha verenako antsoina sao dia mba efa tratra antso e. Lety e! Mbola mitodina messagerie vocale foana koa ity. Ary misy hafatra am-bava tonga anie kay ato e! Aleo henoina. Message, message reçu aujourd'hui 7h30 du 0 34 67 914 76. Tinah ô! Tena tsy tafaky fa tapaka cable miray azy teo Ambohidrabiby aho dia niverina. Aleo amin'ny manaraka tsika manao plan. Sendra bandy akama avy any Ankazondandy koa aho dia nidakany nakaty Abonam e. Za koa nefa lobs. Pour passer au message suivant, tapez 1. Pour réécouter, tapez 2. Pour effacer ce message, tapez 3. Pour sauvegarder ce message, tapez 4. Pour plus d'informations... Ee, izany tokoa ilay hoe fikasana ny an'olombelona fa ny fandaharana an'Andriamanitra. Inona moa izany f'efa izay izany ko. Mbola ho avy ny anjaranao ilay soratra kikisana ahazoana loka amin'ny pilina iray izay. Oadray, ary inona no malaza vinany anao ry ireto? Aa, Zily e! Angaha tsy mbola hiditra? Efa hanomboka ange ny fety e! Ianao koa dia efa manaitra a! Nisy namako izay saika ho aty dia tsy tonga tampoka hono fa ampahana any an-dalana dia lasa niverina e! Izany ve? Ie. Ee, sao dia mody te hanao surprise fotsiny fa efa ao anaty turlo ihany izy izay. Enga anie ka ho diso izany eritreritro izany fa raha ho tonga aty le Fidy iny, hum! Tsy matsiro mihitsy ny fety aty. Izany tokoa ilay hoe fahorian'ny sasany fifalian'ny sasany. Fa aleo any izany ry Zily fa ny fety atrehana a! Oay, ary andao amin'izay raha hiditra e! Andao mihitsy. Efa nahazo tapakila angaha se? Tapakila? Ee. Angaha isika tsy miditra fotsiny ka! Any fiangonana anie io e! Tsika anefa efa fiangonana. Sa tsy isika ilay mipetraka sy mitsangana rehefa hoe mipetraka ny fiangonana, mitsangana ny fiangonana? Marina izany fa tsika. Ary manao rakitra ao am-piangonana koa tsika dia any fiangonana. Dia aty mba mandoa tapakila koa nge tsika e! Ekena indray ary ry pasitera kely a! Sa mopera no tianao? Esy, mety daholo re izay tianao a! Fa raha mopera dia atao mopera manambady! Mopera démission izany ry anona a! Fa maninona koa ary aho izany no tsy mety mahita tory e? Ato koa nefa ratsy réseau be. Aleo rangahy hijery an'ilay sary nalainay tany ko teny am-pitsangatsanganana dia mba hihainohaino hira aho. Ary tsara kosa ity sariko iray ity izany an! Eh, fa le an'i Zily koa aloha tsy ratsy e. Zay ry reto adalanay ohatran'ireny mpifaninana ireny ery. Ary misy vorondolo maneno mahatsiravina foana koa izany an. Kay, tena marary koa izany kiboko izany. Kay, maninona ary aho izany? Ato nefa tsy mba misy pot akory. Ay! Hamoha an'i Zily amin'izao ve tsy mahamenatra? Hmm, izao mihitsy ilay tsy laitrako amin'ity aty an-tran'olona ity ka. Raha mba tany amin-dry valiha izao aho tsy menatra. Nefa efa aty moa aky inona ny azoko atao eo e? Tahaka izay sy ny tsy nisy mitovy ihany. Tena tsy tantiko intsony ity fa aleo aho hitady hevitra ka. Aleo hivoaka any an-tokotany. Marina tsy hanaitra an'i Neny Rose aho dia ho tapa-tory eo izy efa malazolazo kely iny. Nefa tsy maintsy eto moa izany ny lalana ko. Ohatra e. Ary tsy ato am-pandriana anie izy izany e. Ah, nefa vao tamin'ny soloan'akanjo teo izy no tsy tafitsangana. Ee, tena tsy tafitsangana mihitsy izy fa nibataina dia izay no nijanonako taty. Kilaozy inona re ity ry Andriamanitra ô? Tena hafahafa ity. An? Ary iza koa izany? Tena olona ilay nandondona teo fa iza ary? Dia amin'ity andro misasakalina anefa? Oay, toa nangina. Ary misy olona mitsaitsika ange any an'efitra any izany e. Iza koa ary izany? Hum, aleo aloha tsy ampiretina ny jiro fa aleo jokoina moramora. Aiza moa ilay jiro fanao am-paosy teo? Ah, ty eny fa eto ka. Ary aleo hitsaitsaika dia vohaina moramora dia... Ty varavarana ity koa tsy mba malala mihitsy hoe... An? Tina, fa misy inona? Elah koa manaitra a! Marina tsy saika nijanona ny foko. Fa ahoana e? Fa inona ny ataonao eto? Saika hamoha anao fa ianao tsy niraharaha ahy dia niverina aho ko. Ianao izany ilay nandondona teo? Ie. Ah, tena resy tory aho akia fa azafady e. Mbola rendremana aho nahare azy teo dia izao vao tafavoaka teto. Fa misy inona e? Matahotra aho ry Zily a. Eny hoa, nangotika be ny kiboko. Saika hivoaka aho dia nandalo tao amin'ny efitry Neny Rosy. Aa, mitonia aloha ndry e! Mitonia aloha dia tantarao tsara. Misy inona hoa? Mama, maty aho! Misy misafo anie ny rantsiko e! Kay! Tena nitoraka ety an-tratrako izy marina. Toa faly sahirana aty. Ntsily a! Toa faly amin'ny fahantairan'ny sasany. Aiza e! I Mimi nge io misangisangy anao ao ambadiky ny lambam-baravarana io e! Saka re io ry Tinah a! Shh! Saka ratsy tsisy ilana azy ity. Ary aoka izay. Aza bedesinao kosa izy e! Izy ary ange mba te ho namanao akaiky e! Ka mahasosotra koa. Inona izao no mahasosotra amin'izany? Izay biby tsy misaina io koa ve fa aoka izay e! An, dia tantarao amin'izay. Nisy inona tsara? Ka tsy ao am-pandriana ny ao ange Neny Rose e! Ataovy matotra koa le ty e! Eny hoa! An! Andao hoe jerena izany e! Andao ary e! Na izany aza tantano aho fa matahotra ka! Kay! Izay ary fa tafintohana aho. Andraso ary Sily a! Sily! Mangina aloha, mangina aloha fa izy ary io matory be io. Io izy ko lazainao fa tsy ao. Fa ahoana ary izao e? Nefa anie ka tena tsy teo mihitsy io teo e! Na io lamba tafiana io aza teo amin'ny tany teo teo. Ah, andao aloha akia hivoaka. Atsy ivelany atsy tsika ny hiresaka. Fa inona koa ary ity mahazo an'i Tinah ity e? Tena nisy nahazo azy ve teo sa misy inona e? Aiza akory izao izy izay marary kibo eo? Sa sitrana vetivety teo? Tena mba hafahafa koa izao ka! Tena misy zavatra tsy milamina ato fa aleo aloha dinihana izay atao. Tena tsy nanofy mihitsy aloha ilay teo e! Marina tsy niafana hatramin'ilay aretin-kiboko mihitsy. Alina indray ity ny andro. Efa akaiky ny fotoana nefa mavesatra be izany masoko izany. Tena te hatory be aho. Tena ta tsy handaitra akory ilay fanafody fandroahana torimaso nohaniko teo marina. Sady izay indray ilay vorondolo fa ao ambony tafontrano ao. Dia ahoana re ny ataoko e? Sady eh! Ao ambony tafontrano ao mihitsy anie izy izany e! Dia ahoana re ny ataoko e? Miforaka be koa izany lohako izany. Ampio aho, Andriamanitra ô. Ary iza koa ary izany manindry be ahy izany? Ah, Mimi indray angamba ity ka. Ah, tena tsisy ity fa ahoana ary e? Ah, aleo mihitsy hoe pihana ny jiro e. Ah, andrekiako fa toa i Tinah. Fa ahoana ary izao? Fa inona no ataony miara-matory amiko eto? Sady izay indray misakambina ahy. Fa inona ary no tiany hahatongavana e? Sa aa aleo mihitsy aloha fohazana ka. Tinah! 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 Eo ô! Nga ianao mbola tena te hatory be? Kay! Mavesatra be koa izany lohako izany. Kay! Fa aiza ary aho izany e? An! Zy! Fa inona ny ataonao eto? Ka tsy za ve izao no tokony hanontany anao hoe inona ny ataonao eto am-pandrinako eto e? An! Tsy vanona ianao e! Fa ataonao inona eto aho? Tsy nampoiziko. Araraotinao tamin'ny fahatsorako aho sy ny. Tinah a! Sy ao tsara ve aloha ianao ity e? Miala ianao e! Aa, mitonia aloha ianao dia hazavao fa za ange ka tsy maninona anao izany e! Fa izao iaraha-mahita izao ny ataonao ka mbola sahy miteny an'izany ihany ianao. Ambay tery e! Fa inona koa ary no tian'ity sipa ity atao sy hahatongavana e? Mba nofy ratsy koa ilay alina iny ka. Aleo aloha hifoha dia handrehitra afo dia haka fanazavana fanampiny any amin'i Tinah. Ohatra e! Ary efa mivoha nge ny trano izany e! Ary sao dia... Eh, tena tsy ato intsony ny anao vavy. Tena lasa nody vao maraina be ve? Aleo rangahy enjehina any amin'ny taxi-brousse haingana aloha. Tinah, andraso aloha e! Inona ary ity ataonao ity e? Tinah, fa ho aiza ho ahy ianao? Aza manarakaraka ahy aty ianao sa te higadra sovosirana izato izy? Mifona moa ry Tinah. Tena mifona ka za nge hoa tsy nanao n'inon'inona anao izany e! Eh, tsy nanao fa vao saika hanao. Ty ry Zily a! Ka za nge hoa tsy nanao n'inon'inona anao izany. Mirediredy maharikoriko ahy na misaina anao aza. Ary amba ihany fa aza sakanana ny lalako e! Lelafiko re ny faladianao ry Tinah a! Avelao aho mba hanazava e! Tsy mila ny fanazavanao aho ry Zily a! Veloma ianao ary aza misolantsolana any an-tranonay any intsony raha tsy te hahita angano. Tinah! Tinah! Tinah hoa! Tena lasa izy marina. Oay! Dadabe ve io? Ary beau gosse be kosa dadabe tamin'izany a! Tao fatandrana io re anaka a! Fa ity sarin'i bebe tamin'ny mbola kely ity kosa aloha dia tena mitovy be amin'i Tinah mihitsy e! Ho anao koa, raketo an-tsary ny andro sarobidy mandalo eo amin'ny fiainanao, anniversaire, baptême, soutenance, fiançailles, mariage. Antsoy ny Tapa-poroana Production, 034 10 607 77. Fahatsiarovana tsy lany amamiana. Tsy nohenoiny akory aho. Sady izy koa moa vao tonga dia nahita fiara. Hum, inona moa no azoko atao eo koa fa dia ny lalana mody izany no asiana olona e. Ento ary tongotro. Andriamanitra tokoa no nanome fa i Balita no tsy nambinina. Eh, dia tena lasa tokoa mantsy Tinah a. Telo andro sahady izay no nandehanany. Tsy te hisaina an'izany aho saingy arakaraky ny anadinoako ny saiko tsy ho any aminy no vao mainka hitamberenan'ireo fotoana fohy niarahanay tany an-drenivohitra sy taty an-tanàna. I Bebe Rose koa ity tsy mety ho sitrana mihitsy. Aa, andeha ho any amin'ny pasitera fa tena rehefa tsy vazaha anie izany ity aretin'i Bebe ity dia gasy e! Ary aleo aloha haka satroka fa mahamay be koa nge izany andro izany e! Oay! Ary iza koa izany manampina ny masoko izany? Aza mihetsika a! Inona no tianao, aina sa vola? Andray! Ti, Tinah! Fa, fa, fa ahoana? Fa. Fa maninona no niova hevitra ka mbola miverina? Ie. Sa hoe nga tsy tezitra intsony? Ka. Ka voan'ny odim-pitia amin'i Bebe Raozy ako. Tena tsy misy azoko mihitsy ange izany ry Tinah e! Ny olona azon'ny ody ihany no mahalala an'izany e! Fa inona ary ity ambaran'ity zanak'olona ity? Tena fanina tanteraka aho. Ao tsara ve ianao ry Zily a? Tsy manonofy ianao fa tena misy izao iainantsika izao ka. Sao dia hakana rano aloha ianao? Rano? Rano? Atao inona rano? Mipetraha ary aloha dia hazavaiko anao e. Ao ara fa efa mipetraka aho e, hazavao amin'izay. Hitanao? Rehefa tsy nino ny zavatra hitako tamin'ilay namoha anao tsy nahita an'i Mama Rosie iny aho dia niezaka nikaroka ny marina. Nihinana fanafody tsy mampatory sy niezaka nanara-maso azy aho nefa ny ampitsony alin'iny fotoana iny. Saingy resy ny haka nataony tsy nahatsiaro izay ambonin'ny tany e. Ka izany e! Natory ihany aho avy eo. Ny tsy fantany nefa dia nalaiko vidéo tamin'ny alalan'ilay lavaka kely teo amin'ny varavarankely manasaraka ny efitra misy anay izy io. Nifona amantonalina izy ary nanao fombafomba maro. Toy ny fihosorana menaka sy ny sisa e. Maninona tsara ry Tina? Izany hoa. Tsy asehoko anao ny sariny moa takona koa ny ankabeazany fa andeha angamba hampihaoniko anao ny nataony nandritra iny alina iny. Alefaso re loko e. Ny tolotry ny raiko tsy misy mahasoa sao anantina ranoko na hijoko vorondolo. Ee, aleo aloha hamahana an'ireto kaompaniako ireto aho fa maika mitahiraka any Ampasamaro any ireto. Iny e, iny, reny, reny ny sakafonareo dia mazotoa fa neny aloha handamin-trano vetivety e. maintsy manohy sy manarina ny dina nifanaovanay nareo sy le Zily rehefa tsy tanteraka hatramin'ny farany ihany ny anay sy Razaka e! Eh, avia, eo zatsy Etsy, etsy bataiko ary atao ny fifamofoana masina eto amin'ity alitaran'ny paradisanareo roa ity. Eh, Etsy mitsangana, mitsangana dia miakara eo ambony fiara vao andeha tsika e! Hehehehe, andeha tsika, tsy asiana cortège aloha fa voyage mbola mandeha tsy ary ty a! Na sao dia reraka ny alitara eo. Zay! Ekany, tsofiko rano nareo, maleova mahalasana. Ie, miteraha fitolahy, fitovavy, ombin-java-manasatra anie nareo, tsy diso ny sambatra. Ory, toa mitady ho lefy sahady izy izany. Ha? Ah, aleo aloha ialana moramora. Zay, tapitra sahady ny fotoana filalaovana nefa tsy afaka maka fotoana fanampiny akory ny an'ny volana efa tsy tomombana loatra. Menatra anao ary Tinah. Tena menatra aho. Tsy hahatraka hibanjina anao akory ny masoko. Mifona aminao aho. Aza alana baraka re aho fa tena efa antsika ange sisa ny hitafiako lamba e! Mifona Tinah. Tsy manameloka anao akory aho ry Zily a! Angaha moa izao misy idiranao e? Isaorako anao aza tsy mba nararaotinao aho tamin'iny alina iny. Na dia amin'ny maha taranak'i Bebe Rose ahy fotsiny aza ve? Tsisy idirany lesy izany a! Na i Bebe Rose koa ary tsy melohako satria tsy mpanameloka ny antom-pisiako eto fa mpitsabo e! Za nefa tsy manana hery hiadiana amin'ny ratsy fanahy ka mila midinika amin'ny pasitera sy ny mpiandry isika amin'izao an! Misy antony izy matoa manao an'ireny ary tsy vitan'ny heriny ireny fa entiny zavatra izy e! Mila fanampiantsika izy ry Zily a! Tena misaotra anao ary Tinah a! Zay vao fantatro. N'inona lesy? Naka ody fitia dia izay no nahatonga azy nanao an'ireny. An? Ody fitia hoe e? Tsy azoko. Eh? Ody fitia an'iza? Aa, tena tsy azoko mihitsy ry Zily a! Fa nisy inona e? Tantarao mihitsy aloha ka! Mbola mamerina ny fifonako aminao aho e. Namita iraka ny nalehako tany aminareo. Izay tena antony mbola tsy mazava fa ny tsikaritro ary namafisin'ilay fandraisam-peo teo dia mpifankatia Bebe Rose sy Dadabe Razaka. Ee, tsy tanteraka anefa ny fikasany ka tsika no niriny hanohy an'izany e. Naka ody fitia aho indray andro hoe atao aminao ary nanomboka teo no nankarary azy. Ary hitako anie ny aretiny no tsy hita soritra izany nefa izy mandamaka tsy afa-mihetsika e! Sady tsy afaka miteny koa. Ah, dia tena tsy haiko re a! Dia ahoana izany ny atao ry Tinah a? Aleo tsika hila hevitra any amin'ny pasitera e! Fa hazavao tsara aloha ilay resaka ody fitia teo e! Ody fitia ho an'i dadabe ve? Dia olona efa anti-doza ireny ve dia mbola hisarigaiga amin'izany ry Zily a! Aa, tsy izany ka! Fa ahoana e? Aleo mihitsy ho tantaraiko aminao ny zava-nisy indray andro izay talohan'ny niakarako farany iny. Mihaino anao ary aho e! Ah zay ry bebe fa mbola hijery baolina kely any Ambatonosy eny aho de mety tsy tafody intsony aho fa tonga aho de any de any an! Eh! Aza ondrakondrafana eo ry le tronaka ity a! An! Bôlibôly inona? Hitondra an'ity ho aiza izany? Andeha ny iraka ampanaoviko tanterahana. Isak'alahady lava izao dia tsy manan-tsaina afa-tsy izany e! Iza no tsy nanenjika baolina tety fa nitondra inona ho azy nge f'izany e! Ka tsy zaranao aza ve ny amin'ny fanatanjahantena no mahavariana ahy fa tsy. Ee, ka raha izay tokoa moa maninona fa ny sasany eo ihany nameloha niakarana an-kianja anie dia efa mitoroka e! Ny sain-dratsy amin'io miitatra hatreny an-tsena fa tsy vitan'ny eny an-kianja ihany. Fa iraka inona foana ihany koa ary izany ampanaovina ahy izany e? Fa le kely ity ve very tady poatra sa nivadik'ondana e? Jereo izany alika izany lo! Ka nenao nge ry bebe tsy izay tiana ambara no tsorina fa be safariny loatra ohatry ny angorodao. Marienina ry le aza maty haingana ity a! Eny aroko. Eh, mihaino anao izany ny marenina-ko. Ie, mbola ho tsaroanao aho rehefa tsy aty intsony sy rehefa tsy miteny intsony fa mitsotra lavalava be any am-pasana. Eny hoa e, eto amin'izay ny teninao. Hein, ty, ty, eto ty dia ampiasao araka izay manaraka izao. An? Fa inona ity? Winao izay anarany any e! Na gris gris na tic tac toe, tsy misy irarahiana an'izany. Baiko ny ahy fa tsy fiangaviana re ry Zily a! Ka. Ty, ahosotra amin'ny hodiny, ty atao amin'ny sakafo hohanina, dia ty a, ato amin'ny efitranony no atao. Bebe a! Ka. Aa, marenina hoa! Aza miantsoantso ahy bebe bebe eo intsony raha tsy mitondra azy mody eo. Petsara velatsihy ah. Lozina daholo re zany ry lanitro ô. Hein, ataovy farak'izay haingana izay hampitoe-jaza azy. Ko raha tsy moramora tahaka izany izy tiako. Atao farak'izay haingana hono ny hampitoe-jaza azy. Ary lasa amin'izay e! Ohatran'izay efa tonga teny Ambalabe. Tsara tso-drano ianao ry Zily, tsara vavaka. Ombalahy be maso. Ho tsara mandroso, ho tsara miverina. Maleova mahalasana. Tsy voan'antanantena dia tsy haratran'ny antanan'olona. Hirongony soa, hivimbina mamy e! Tsy meloa za fa taolana ny nify ka. Zay mihitsy! Mba mitsikitsiky. Misarisary ohatr'izao fa tsy mivoreraka sy mivotirika ohatran'ireny tanalahy ireny e! Ee, ka andeha za tsy izy fa hariva ny andro e! Ee, eny ary re ry bebe a! Veloma ianao! Ndao e! Tandremo tsara anie hoa e! Ein! Ah! Nahita angano ialahy ty Razilba fa ela ny ela. Dia ahoana? Naka ody fitia izany izy dia. Eh, naka ody fitia izy hakako anao. Tray. Dia. Ah, anka. Saingy tsy araka ny saininao velively ange ny tohin'ny tantara e. Fa ahoana ry Zily a? Efa hatry ny ela no fantatro fa misy tambiny goavana ny fampiasana ody. Tsy ahazoana tombontsoa ireny fa Fitaka aza ny setriny e! Tsy azoko izany. Ianao ve mino ny fisian'Andriamanitra ry Tinah? Ie. Fa inona ny ifandraisan'Andriamanitra amin'izao tantara izao nefa ka? Misy dia misy tokoa. Sady angaha moa tsika sy ianao izao tsy efa andeha hitady vahaolana momba an'izany e? Any amin'Andriamanitra, amin'ny alalan'ny pasitera, ny mpiandry. Sa tsy izany moa? Eny marina. Ka tohizo ary ny teninao e! Firy ny Andriamanitra mamaly vavaka ka inoanao fa misy? Andriamanitra tokana fa firy indray hozy ianao ka? Diso izany ry Tinah a! Telo ary e! Andriamanitra telo izay iray. Maro be Andriamanitra ety an-tany ety ary Lazaiko anao marina fa ny Andriamanitry ny sampy aza no mamaly vavaka haingana kokoa noho izany Andriamanitra lazainao izany. Tray. Fa tsy nampoiziko toy izany ny finoanao ry Zily a! Sao dia omeko fanafody ary ity dokoterako ity fa tandisian-doatra tsy amin'ny antony. Ka nareo tsinona. Manody ve? Lazaiko anao fa ny Andriamanitry ny sampy a! Tsy miandry aman-taonany fa eo no eo ihany dia mahavita fahagagana na tsara izany na ratsy. Mahavita mamono olona toy ny fandatsaham-baratra ao anatin'ny iray mipi-maso izy ary mampanan-karena anatin'ny iray andro monja. Ie, mahavita mamadika ny tsy tia ho tia amin'ny alalan'ny ody fitia koa izy e! Voalazanao. Hitanao fa takatrao ihany ny tiako hatongavana? Marikoriko aho no misaina an'izany. Na za koa azako. Satria nahoana? Satria. Satria misy tambiny daholo hoa ny an'ireny andriamanitra hafa ireny. Mety hoe sorona na fandemen-tsaina tsotr'izao e. Ny an'ny kely saina moa dia misy sahy manao sorona olona mihitsy noho ny fitiavan-karena. Ny an'ny mpaka ody fitia indray dia ny tenany no takalony. Tsy azoko izany. Tsy azoko tsara. Eny e, izay ianao vao mitady hahazo. Inona izao mampime an'i Zily amin'izany e? Ny olona hono rehefa manomboka mahatsapa fa adala izy dia efa miha-hendry izy izay, hoy ilay filozofy iray izay. Satria tokoa mantsy ny mamo tsy mba manaiky izany hoe mamo izany izy na dia Efa tsy maharim-batana aza fa mbola hoe tsy mamo aho e, tsy mamo aho ahy e. Dia hoy ny sasany hoe ny betsileo tsy mba mamy fa ny toaka ry mahery. Ny an'ny mpaka ody fitia lasa mpamosavy ka ny tena no takalony. Mbola tena tsy mahazo tsara aloha ry Zily a! Ny tenany ahoana e? Azony izay iriny saingy anjakan'ilay ratsy ny vatany amin'ny andro fanitsaham-pasana ka tsy tompon'ny tenany izy fa entin'ny fanahy ratsy mitety fasana, milalao faty. Tsy mahalala matahotra, tsy mahalala mangatsiaka na reraka fa tonga any amina kilometatra maro enti-nody e! Angaha kosa moa izy ireny reraka mandeha fa tsy hoe mitaingina kifafa? Dia izay no nahatonga an'i Bebe Rose na efa nalemy tao am-pandriana aza dia mbola nahabata matanjaka toa anao nankeny ambony fandriako. Ee, mahery tokoa ny ratsy ka. Tsy hiteny aho hoe nankaiza ny Andriamanitrao satria haiko fa manana ny fotoana hitenenany ny Andriamanitsika ary tsy mba tara izany izy fa tsika olombelona maika tsy faingana ka manaotao foana. Izay izany ilay hoe ny fihevitr'Andriamanitra tsy mba fihevitr'olombelona raha azoko tsara. Ah, ianao izao tsy atoro amin'ny fomba fitazonana ain'olona amin'ny alalan'ny oxygène araka izay azo atao. Miala nenina, mitsabo olona, dia tonga hatramin'ny famindrana taova. Fa ny amin'ny mpamosavy, lazaiko anao fa na efa maty sy efa lo aza ny tapany ambany tsy afaka izany ny any raha tsy efa ny zavatra tokony efainy. Aa! Inona ohatra ka? Tsy haiko aloha fa mety hoe ny asa ratsiny sy ny famindrana ny fanahy amin'ny taranany angaha hono? Mampitahotra ahy izany voalazanao izany ry Zily a! Saingy aza matahotra ianao e! Efa misy fomba maro azo atao ny amin'izany. Toy ny hoe hitetehana voatavo eo an-tokonam-baravarany. Dia. Rehefa hita fa mijaly izy ka tiana ho faty no atao an'izany ka! Fa ny antsika aloha izao, efa tsy any intsony ny lalana fa ny famahana ny fanahy izay gejen'i Satana amin'ny alalan'ny vavaka sy fametrahan-tanana no vahaolana tsara indrindra. Fa hono aloha ry Zily a! Ny ody fitia nataonao tamiko izany mbola tsy nandaitra? Nefa nanao azy aza ity efa vita sorona ka lasa mivoaka alina. Fa ianao ity izany tsy mbola mahatsapa hoe tena tia be ahy tsy misy ohatr'izany e? Vao maika aza halako mainty. Ohatrin'ireny ragidro ireny mihitsy e! Jereo anie ity tapik'andrina e! Maninona? Mandonona sahala amin'ny tendrombohitra avy lalovan'ny doro tanety. Ny sofina ranga sahala amin'ny sofin-drameva. Maninona? Dai! Ny molony moa izany dia maharikoriko tahaka an'ireny zaridaina tsy voakarakara ireny. Ratsy marina e! Eish! Na tiako aza ny tiako dia tsy mba alaiko amina tapa-kazo singam-bolo izany e! Ahoana hoy ilay mpanao vazo miteny izay? Aleoko hozy izy koa tiako amin'ny fo madio fa tsy tantiko raha zao sy izy moa no hisonenika hatramin'ny maraina any amin'ny cimetière. Dia raha tsy ho zakako moa dia aleoko mijanona ho virjiny mandrakizay doria e. Eny e! Ka inona ho anona voan'i Bebe Rossy? Izay anie no tsy azoko e! Eesh, tsy fantatro izay fifanekena nataony tany fa ny fantatro dia izao. Inona no fantatrao? Tantarao haingana moa ry Sily a! Tezitra noho izany ny masiny satria nozombazombaiko sy notako fady ny hodiny ka nosaziany Bebe dia izay no nahatonga azy malemy ohatran'io. Nariako tany andavapiringa mantsy ilay ody. An! Fa ianao izany tsy niombon-kevitra tamin'i Bebe sa? Ie, niombon-kevitra taminy aho saingy ny tenako tsy ataoko fanomezana ho an'ilay Andriamanitry ny sampy velively ka! Dia aleoko mampiasa ny hodiko e! Inona izany ry Zily? Vavaka sy fo madio! Ary hitako anie ny aretiny tsy hita soritra izany nefa izy mandamaka tsy afa-mihetsika sy tsy afa-miteny e! Voasazin'ny ody izany izy ka izay no mankarary azy toy io. Zany anie ka tena hoe aretina tsy hita soritra e! Tsy tosi-drà, tsy tazo, tsy tsintsinona e! Angaha hita e! Ee, ny voa tsy mba hendry ary izay doroka adala e! Izay tsy nanota sy tsy nitia no aoka hitora-bato azy. Andry marina. Mahafinaritra ahy izany toe-tsainao izany ry Zily a! Dry, ary toa manganohano be mitady hitomany re ity ianao e! Zily a! Mandaitra loatra ato am-poko ilay ody fitia nampiasainao. Manaiky aho fa. Mahery ny Andriamanitsika ô! Zao ry Tinah a! Andro aman'alina no nivavahako sy nangatahako taminy mba hahatanterahan'izao fifankatiavantsika izao. Toa izany ankehitriny ka omeko toky izy fa ho entiko eo hatrany ny fanambadiantsika. Izany e! Fihino arahabako izany. Fihino mafy aho Zily a! Eny ary e! Zao? Ie. Ok zay an! Ary mangina moa e! Eny ary e! Dia arahabaina re rankizy a! Marihina tokantrano e! Misaotra betsaka ry mama a! Ie! Maroa dimby dia maroa fara! Miteraha fitolahy fitovavy e! Zany ve ho velona ry dada? Efa mihasarotra ange ny fiainana raha araka ilay resatsika mianaka taloha ireny e! Marina izany anaka, na izany aza anefa dia aza manao vitsy anaka loatra fa ny zanaka koa anie ka harena e! Aza manahy nareo fa hiteraka maro arak'izay vita izahay eo fara sy dimbinareo e! Tena za mihitsy re e! Ie! Dia mba vangivangio ihany lah ny tanindrazana. Ess! Aza matahotra ianao ry dada a! Matokia! Sady za anie nangataka hiasa any fa efa lasa nisotro ronono ilay tao e! Ie! Dia efa mivaly avy hatrany ny fangatahako. Afaka iray volana rehefa tafiverina avy any amorontsiraka izay tonga dia any. Sady efa misy asa sahaza an'i Zily koa anie any e! Andray e! Tsy tsara akory izany ko! Allô? Allô? Fa misy inona akia no toa miantso e? Allô Zely malala a! Za anie hoa mbola miasa e! Ka atakalonao asa zany? Aa tsy zany kosa neny a! Noho ianao sy ny taranantsika mihitsy ange no tsy maintsy andehanako miasa e! Ka hitondrao chocolat ary aho rahariva e! Eny akia, sady efa nafarako Mimi tsy hikitikitika ny ranjonao ao. Mijanona hariva be any raha tsy ataoko. Ieny hoa vao mirava aho dia mody. Za koa nge eto mbola miandry fanalahidy fa mbola tsy tonga Rivo e. Lasa saina re reto aho hoe vita soamatsara ihany lah le mariage tsika a. Fa nga dia mahina ny tsy ho vita mihitsy izany e. Humm tsy dia hoe izany loatra fa efa ela nikasana e. Izay ilay fihevitr'Andriamanitra ange e. Eh, mahay anie hoa io mpandahatra io e. Ny ahy zany tena mahafaly ahy be dia ny fahasitranan'i Mama Rosa. Fa tsapako manoatra noho ny hafaliantsika mivady ery ny hasambaran'izy roa ka nivadika ho ranomasom-pifaliana mihitsy izany ho azy. Hein, tena tsapako mihitsy izany. Tena hoe ohatran'izy roa mihitsy ve k'iny natao mariazy? Fa omaly aho ary dia inona re izao mba fanaranandro ataony ao am-ponanao e? Ee, ka inona moa fa tsy hamelona ny tsy hafa iny e! Hanonitra hanambatra an'ireo tapakila nozaraina roa.